Salama daholo e. Ampita hafatra any aminareo Malagasy mpiray tanindrazana any an-tanàna ny tenako a. Sao diso hevitra nareo, sao diso hevitra nareo a fa ny tolona izay ataonareo amin'izao fotoana izao a dia efa nahomby. Efa nahitana vokatsoa. Na dia mbola tsy mifotetaka, tsy mifotetaka amin'ny tany ary Andry Rajoelina dia efa tsy ohatran'ny nahitana an'i Andry Rajoelina hatramin'izay ahitana azy amin'izao fotoana izao. Mbola tsy ary nahita Andry Rajoelina ny fony izany nareo hatramin'izay naha izy azy. Mbola tsy nahita an'i Andry Rajoelina nitady fampiresahana izany nareo hatramin'izay naha izy azy. Izay izany zavatra tokony ataonareo an-tsaina hoe tsy very maina ny tolona ataonareo ary tokony tohizanareo hatramin'ny farany. Tsy mora mitolona, indrindra fa anatin'ny firenena efa tena lo tanteraka amin'ny kolikoly. Ny toe-tsaina efa lo tanteraka, azo vola kely, azo vola kely atsy, na hoe hoe te hiasa zay androany, le toe-tsaina efa lo tanteraka zany an, hoe inona ny tombotsoa azoko amin'io zavatra io, inona ny tombotsoa azoko amin'izay, le efa lo zay an, ka zay fanovana ny zavatra zay tsy moramora, tsy moramora kanefa nareo de efa tonga, efa tonga amin'ny tanjona. Izany Andry Rajoelina zany ange ry zareo ka olona tena maty kambo e. Zany Andry Rajoelina zany ange ry zareo ka tena olona manambony tena be, mihevitra ny tenany fa tena kadady e. Fa jereo izy, pararaitra ohatran'ny ohatran'ny akoho voan'ny barika. Jereo izy mandadilady avia hiresaka, avia hiresaka. Taiza nisy Andry Rajoelina ny ny inona moa zany nangataka hiresaka zany. Tamin'ny hetsika fotsy, nangataka olona olom-boafidy firy? 11, Hangataka hiresaka andao rangah hiresaka amin'ny latabatra boribory a! Inona valiny Andry Rajoelina? Inona valiny Andry Rajoelina an'ireo? Tifitra, gaz lacrymogène, maramila an'arivony aman'aliny nalefany tamin'ny fangatahany hiresaka. Dia maninona no no androany a ireo olona manengana rehetra ireo miteny hoe ah tsisy vahaolana afa tsy miresaka amin'ny table inona moa zany amin'ny latabatra boribory. Latabatra boribory n'inona? Efa tsisy efa tsisy aleha intsony nareo a dia hoe latabatra boribory. Fa ny zavatra sûr à 100% zareo a, zavatra sûr à 100%. Andry Rajoelina zany a tsy manana capacité hitondra firenena. Zany Andry Rajoelina zany a na BPC ara tsy ananany. Tsy afaka BPC zany. Sao dia maty lolo fotsiny miaraka amin'ny inona moa zany izy miaraka amin'ny be moto izy amin'ny cortège présidentiel dia miaraka amin'ny jeneraly avo dia avo izy ao ambadika ao fa nini atao nge ireny e ny jeneraly ny inona moa zany ny secrétaire général ny ny zandary ny ny état major sy rehetra rehetra ireny fa nini atao ireny dia izy miaraka manao ohatr'izao amin'olona ireny zavatra créer-ny ireny Zatra ny Andry Rajoelina dia tsy hisy afa tsy ny lainga sy famitahana sy fiatsarambelatsihy. Zay ihany ny zavatra hainy Rajoelina. Tsy menamena mivadika iny a, mpamadika tanindrazana iny ary olona tsisy fotony. Zay zany tokony tsapanareo. Nareo mieritreritra hoe grand be i Andry Rajoelina tamin'izy ireny hoe oh nareo any avy any andafy nareo ah so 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 za manao so so Madagascar tsy maintsy mandroso. Atsika ny tanàna, atsika ny tanàna reny niteny hoe atsika ny tanàna reny. I Maire an'Antananarivo a, le sipa sipa iny, aiza izy amizao? Izy zao no tompon'ny tanàna, ny tgv no tompon'ny tanàna, aiza izy amizao? Ka ny zavatra voaremarquenareo a, de ry le be vava rehetra ireny, ry Naivo Raholdina, ry Rasoamaromaka, ry Lalatiana, ry ry iza le Kalanoro ry, mitsoaka daholo ireny amizao, mitsoaka daholo, mipararetra daholo ireny, matahotra ireny amizao. Zay ah dia fahombiazana be zay zavatra zay. Fahombiazana be mahita ny Andry Rajoelina mipararaotra hiresaka aman'olona, hiresaka aman ah ka na hiresaka izy na hitady resaka aminy, tsisy resaka azo atao amin'ny Andry Rajoelina zany. Tsisy resaka, inona no andrasana anao amin'ny Andry Rajoelina? Hoe aleo hanova. Inona no hovana eo? Izy ary tsisy zavatra hainy mikasika fitondrana. Olona bado be iny Andry Rajoelina e. Zay teneniko taminareo teo hoe miaraka amin'ny généraux sy ny rehetra rehetra izy de mampiseho izy hoe izy ny président sy tout et tout miaraka amin'ny anona hoe salut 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 fa olona tsisy fotony iny olona tsisy ilana azy Andry Rajoelina iny tsisy zavatra hainy Andry Rajoelina amin'ny fitondrana ary olona faikam-botony zay tsy menamenatra mandainga zao de hoe ah ovana indray ny premier ministre iza moa le premier ministre nomeny io Iza io io Ruffin io? Io Ruffin io ah dia zanak'i jeneraly Georges Ruffin. Ah tsy haiko na jeneraly izy iny na toa jeneraly angambany. Zany Georges Ruffin zany ah lohany niaraka nivory tamin'i Andry Rajoelina handeha hanongam-panjakana. Georges Ruffin. I dadany io le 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 rangahy io atao le bandy io atao premier ministre io. De inona ny atokisanareo an'i Andry Rajoelina hiandry fanovana inona nareo? Hiandry fanovana inona? Hiandry hiandry résultat inona nareo? Ny olona atao premier ministre amin'izao fotoana izao a jeneraly jeneraly miaramila ary zanaka mpanongam-panjakana. Naman-dry zareo ihany io. En plus n'izany directeur cabinet n'i Ntsay Christian. Dia miaraka miasa amin'i Ntsay Christian ao dia inona ny rasanareo amin'izany? Porofo mazava fa i Andry Rajoelina tsy vonona ny hiova zany. Rajoelina tsy hiova zany ary tsisy fanovana ho entina Andry Rajoelina hoa fa mbola famitahana ihany, famitahana, lainga hatrany, lainga tainga hatrany dia fangalarana. Zay. Ahoana moa inona moa zany jeneraly inona lery io jeneraly de division? Izy zany ny commande ny jeneraly de corps d'armée hatramin'ny armée an'ny amiral satria zanaky ny akambana io zanaka mpanongam-panjakana. Zareo nge zareo nge tsy tiany zareo tsy mety ny fanonganam-panjakana. Zareo manongam-panjakana de ahoana no lazaina fa tsy mety ny fanonganam-panjakana? De nareo miteny hoe ah ah asio stratégie ah inona moa zany asivo anona fa tsy hita mihitsy ze leader ny Inona moa zany le le Gen Z? Vao maika mampety azy le hoe hetsika spontané a, tsisy lohany, tsisy vodiny, fa tonga samy mihetsika fotsiny, mampety azy. Fa raha nisy nitarika io a, de le nitarika no ciblé-ny zalahy voalohany. Samboriny zalahy ny mpitarika, na omeny vola be le mpitarika, de zay no nataony. Fa aleo mihitsy izy mikorontana zao a, fa izy mikorontana zao nge ka mahomby nge izy io e. Mahomby nge izy io ry zareo e. Jereo raha ny Rajoelina, nga i Rajoelina hitanareo mandeha midina ary tsony andeha hitokana. Zay nge mba asa asan'i lery e. Mandeha mitokana, mitokana ary indray, hitokana an'izao indray, hitokana zay ny asa isan'andro. Tsisy zavatra ataon'i Andry Rajoelina amin'ny bureau-ny ao, satria tsisy zavatra tsy zavatra fanta-polon'i Rajoelina ao amin'ny fitondrana ao. Inona zavatra hainy mikasika mikasika fitondrana firenena? Olona tsy manana BEPC. De zao izy zany tsy miasa, tsy hitany zay asa, zavatra ataony am'zao a de de mamoaka vola. Volanareo ao amin'ny banque, amin'ny banque centrale no entiny zaraina any amin'ny inona moa zany zandary mona zandary 500 mille ariary isaky ny zandary satria ireo zandary ireo sisa ny antenainy hiaro anazy sy hiaro ilay fitondrana tsisy afa-tsy zay de volam-bahoaka vola nangalarina ahoana moa ny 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 fanjakan'ny baroa tsisy bordereau tsisy autorisation makaiza vola hoentina aiza fa de bataina fotsiny ny vola zay fitondrana fitondrana Andry Rajoelina vola amin'ny banque centrale bataina fotsiny de zaraina Eritreretinao fa zandary any amin'ny 538 no zaraina vola. Eo am-pizarana vola ara ny zandary dia lagy satria tsy mbola ara-dalàna fanaovana an'ilay izy dia nanisy napoaka grenade lacrymogène. Rehefa mipoaka grenade lacrymogène miparitaka ihany kay ry ry manina manina. Ka tsy mahatanty ihany rehefa ataony rehefa rehefa tratran'ny lacrymogène Fa any amin'ny inona moa zany tanora any mpianatra ary dia miseho milay ery miseho lay ery ireny. Ka zay le izy. Tohizo a le tolona hatramin'ny farany. I Baba sy ry Clément Clémence sy iza le sipa anankiray iny a miantso anay hanao grève rapitso. Fa za nandefa message tany amin'i Baba aho amin'ny firy moa le rapitso de aiza moa le rapitso? Raha fieritreretako anazy angamba de any Ambohijatovo a de amin'ny 11 a fa jereo akaiky ny momba izay zavatra izay. Tohizo hatramin'ny farany io fa ça vous coute rien. Ça vous coute rien ny andeha hitsangana ery. Ça coute lacrymogène mais c'est c'est pas la fin du monde, c'est pas voilà. Hein? Mandeha ery, ho eto ny casserole teny zareo, ho eto ny bidon, ho eto ny jiron'akoho, ho eto ny rehetra rehetra, sifflet tabatabaina ary. Nareo zandary reo efa reraka koa ireo gendarme reo, na ny polisy reraka koa reo. Reo tsy mandany soazaly hiandry hiandry ny olona reo fa rehefa fantatr'ireo zandary reo nge. Fantatr'ireo zandary ireo nge fa olona manimanina ohatran'i Andry Rajoelina no arovana eo e! Olona mpangalatra, olona mpanolotra volamena, olona mpivarotra tanindrazana. Zay io olona mpamadika, olona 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 vazaha io. Fantatr'ireo zandary ireo fa zandary ireo zany omena ordre dia manao ny ataony. Ka matoa ireny misy misy zandary manompanopa gasy ireny, manompanopa ny gasy ireny hoe oh zao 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 ahoana, milako ireny an, ireny olona mamon-drongony ireny na mamona tay. Tay sotroiny ireny matoa hoe Olona gasy mitovy aminazy a, samy mijaly am jiro samy ohatranazy a, mitaky ny zony a, ny ho paindra rasy lakony a de olona efa mamo misotro tay reny gendarme reny. De zay, fa raha ny gendarme am retraretra de zany police sy ny maramila moa zany efa efa niala andraikitra hoe sy ataovy rangaha. Olona raha olona arovana zany ange, olona tokony arovana zany ange mba olona hoe competent e. Hoe président tena hitanao nandeha ny économie, nandeha ny retraretra, Milamina vahoaka hitanao le vokatra hoe hoe tena mandeha ny jiro mandeha ny rano sy retraretra fa président manimanina raha ve ny arovana ny arovana par tous les moyens. Ça n'a pas de sens, ça n'a pas de sens. Fa ho reraka ihany ireo. Ary misy partie ary hitanareo angamba any vidéo mandehandeha any fa le gendarme ireo nilefa, nitsoaka, nitorahan'ny olona, nitsoaka ry zalahy. Ah, tsy navita n'inon'inona. Zany général bomba miseho tahina mano zany jereo izy ireny, ohatran'ny ohatran'ny adala. Hoe mafy be, mafy be. De jereo ny inona moa zany ny ny asaina embenana daholo ny tranon'ireo ery général bomba miseho mafy be. Raha mafy be izy maninona raha midina ary izy irery fa tsy miaraka amin'olo hafa izy miseho raha za aloha afaka manao seul seul amin'ny général bomba. N'inon'inona tadiavina eo na basy na inon'inona tadiavina eo za afaka manao seul seul aminy. Fa ny problème iny olona manemano ohatr'izay iny tsy hanao seul seul aminao fa mandefa lacrymogène de hanakarama olona de handaroka bomba de inona moa zany hitondra miaramila reny izy miseho milay be reny manenjika olona reny ange misy miaramila misy zandary anakiroa ao afarany ao polisy e miaraka amin'ny basy fa raha olona rery olona manemano ohatran'ny jeneraly bomba reny tsy tsy hanao amin'iza n'iza mihitsy reny reny vava fotsiny reny ah fa raha sendra mandalo aty andafy aty izy de afaka manao rendez-vous zay hanao seul seul amiko izy hoe izy niantra niady Hoe izaho izy miaramila miaraka ny miady sy zandary zao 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 andoha tanam-polo anao amiko ary tsisy atahorako an'iny na fahaizana na intelligence na compétence n'inon'inona fa olona ery jeneraly mpomba reny olona efa mpanao kolikoly foana iny tany tany amin'ny zandary tany ny diplôme rehetra rehetra be inona moa zany ny médaille rehetra ananany reny zavatra médaille sandoka nangalarina daholo reny olona tsisy fotony tsisy lalana azy reny niveau-ny reny Ka zay le izy e. Zay le izy tohizo hatramin'ny farany zareo a. Tohizo hatramin'ny farany io fa tsy maintsy mifotetaka ihany io Andry Rajoelina io, tsy maintsy mifotetaka io. Ah, sady tsy soa nareo tsisy choix, tsisy choix nareo raha tsy hanohy an'io. Ho aiza ary nareo? Zao ve fahoriana marazo anareo de mbola tohizana firy taona indray? De hoe ah, aleo vita ny mandat. Ahoana vita ny mandat n'inona? Afahany mbola mangalatra indray. Afahany mbola mamorona ekipa vaovao hangalatra indray, hanapepo anareo foana. Ah, fa raha ohatra hoe hanao zavatra ny Rajoelina dia rapitso rapitso ihany dia asaina avoakany ireo gadra politika rehetra ireo. Rajoelina, avoahy ireo gadra politika rehetra ireo satria na ianao ara nanaiky hoe voagadra amin'ny tsy rariny, hoe izay olona gadraina amin'ny tsy rariny dia avoaka. Ka inona ny andrasana? Hanao liste sa hanao ankita sa hanao inona? Avoahy ireo raha ohatra ka ka ohatra tena vonona hanova ianao Andry Rajoelina, avoahy ireo, avoahy i Rolly Mercia, avoahy ry i tsy haiko ry Berizy rehefa any, i ry iza daholo, i Marcellin, Biry Marcellin a, efa tsy hay intsony. Avoahy daholo fotsiny le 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 gadra politika e, maro dia maro izy any nalefanao any. Zay le izy raha ohatra hoe vonona ianao ny hanova fa tsy miteraka eh eh ny mpivavaka eh eh ny mpitondra fivavahana eh ah eh ry solontenany zao eh eh eno amin'ny manemanina zao eh eno amin'izao sy zao eh hifampiresaka eh hifampiresaka tsisy fampiresaka pory zany any Rajoelina elah hatramin'izay nefa tsy tsy niresaka de tsy maintsy naneman'ny lahy na farany lahy zay satria raha miala fitondrana eo lahy de olon-tsotra elah andehandeha aty à France aty elah ah andehandeha amin'ny lalan-kely elah Fa elah ny sao mafy be lah hatramin'izay hatramin'izay a ah de zay ny ny olona ny olona samborina daholo daholo zay tony a tsy mahasahy mody any amin'ny firenena any amin'ny tanindrazana any tsy mahasahy mody satria i Andry Rajoelina eo Andry Rajoelina vazaha eo ah de zay ny tsy hodiany any an-tanindrazana naninona tany tanindrazana moa zay inona ny heloka nataonay tany tanindrazana goadralilahy daholo daholo io olona io fa hiverina olon-tsotra elah hody aty à la France elah Na ho aiza ny alehan'lah de tsy maintsy iny any aman'lah ihany elah. Zay le izy.